Pifaliana lehibe indray no iarabako atsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tratrin'izao anio zao anio azoma tsy fantatro hoe maraina sa atoandro sa lenao manaraka ny fandaharana tsy fantatro hoe aiza ny firenena misy anao fa manonona fiadanan'ny tompo ho aminao miankonanao naiza toerana misy anao manaraka an'izao fandaharana zao amin'ity an'ity manonona fiadanan'ny Jesosy Kristy ao aminao ary faly miarahabanao indray ao anatin'izao fandaharana zao mino aho fa anampy anao indray ty fandaharana ty mino aho fa faly indray koa ianao tafaraka ato anatin'ity fandaharana ty androany raha za manokana dia tena mahatsiaro hoe faly tafaraka ao anatin'ity fandaharana ty satria ratry ny omaly nefa nikasa anao fandaharana fa tsy nahazo mihitsy ny connexion rehetra tena hoe sarotra dia sarotra ny connexion ny olana resaka connexion ty Madagasikara dia tena tsy tafiditra mihitsy omaly dia androany indray efa nanana olana mihitsy ny ahako fa tena hoe saorana ny tompo fa anazy ny asa dia izy mamatsy dia tamin'ny fomba tsy takatry ny saina dia tanteraka ihany zao fandaharana zao tena hoe voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany androantsika dia anoy ny fampianarana ao anatin'ireo hoe ohatra ny ahoana ny fomba fatarana fa asa famosavina no mibloke ny anjara voatendrinao mombamomba an'izay zany hoe mitohy amin'ny fandaharana sy ny vavaka izay efa nataontsika teo aloha ity fandaharana sy vavaka izay ataontsika androany ity ny antony dia zao be da be ireo olona manana anjara voatendry izay tena hoe giaza amin'ny fahavalo izay tena hoe destiné tena hoe combattu be ny destiné an'ny olona ary ny zavatra tsapako dia zao hoe tao anatiny nanaovako an'ity fandaharana ty dia na izaho manokana ary dia natsapa hoe misy ady atrehako any anatin'ny tontolo nanofy zafady andro maromaro zay satria nitsapako dia zao hoe misy be da be aminareo izay olona mifanerasera amiko manaraka an'ity fandaharana ty voakasika an'reto zavatra tenainiko reto dia tsapa ny fanahiko miatraika aty anatiko le izy miatraika aty amiko any amin'ny tontolo ara-panahy ny zavatra mahazo an'ireo olona izay manaraka fandaharana ary dia tena ny sotomin'ny tompo ny saiko hoe tena mbola mila mandalina nyity loha hevitra ity tsika androany momba nyity hoe anjara voatendry momba ny hoe kintana ny fiainantsika zany hoe ny étoile tsika dia androany zany tsika dia hijery indray ny hoe ahoana ny fomba hafantarana fa asa famosavina mihitsy zany le zavatra mibloke ny anjara voatendrinao mombamomba an'izay no jerevantsika androany mino fa tena hoe anampy anao ny fandaharana mino fa tena hoe hitondra fanafana sy fanasitranana ho an'ny tsirairay indray ny fandaharana noho izany dia mangataka anao ny anaran'i Jesosy ao anatin'izao fanomboan'ny fandaharana zao mba tena hoe hozaraina amin'ny manodidina hozaraina arak'izay azo atao ny fandaharana mba hitondra fanafana ho an'ny hafa ihany koa androany dia manonona fitahiana manokana ho anao izay mazoto mizara ny fandaharana ho tahiana manokana angenao satria olona mandray anjara feno amin'ny fantarana ny ambainday ny fanjakan'Andriamanitra ianao olona tena hoe manohana ny asa fitorena filazantsara ianao ao anatin'izao fandaharana zao dia Jesosy Kristy angia hitahanao manokana hitasiaro anao ny izy hiaro ny fanahinao izy ary anambina ny ara-nofinao rehetra koa araka ny areny voninahitry ny anarany zay no ela miandry kely tsika miandriandry kely dia anoy ao anatin'ny vavaka hiditra ao anatin'ny vavaka aloha tsika milohan'ny
anomboantsika ny fandaharana mandrapady sady mandamina kely lafin'ny teknika fa tsy mety mahazo réseau ny telefonako anankiray izay ahafahako micontrôle ny son sy ny zavatra rehetra izay enonareo. Tsy fantatro hoe maheno ve zao nareo. Tena ratsy dia ratsy ny réseau ry havana. Tsy efa mahazo mangataka fotoana fohy ahafahana mifampizara zarao amin'ny namana, zarao amin'ny manodidina, zarao arak'izay azo atao ny fandaharana satria hiditra ao anatin'ny vavakantsika afaka fotoana fohy. Izay ny elo fahiditra ao anatin'ny vavakantsika. Anomboka ny fotoana avy hatranintsika satria efa mandeha dia mandeha ny fotoana. Mino fa vonona ianao efa maka toerana tsara ianao nanaraka n'izao vavaka zao mba ahafahantsika mitombo fahalalana indray ahafahantsika hoe mitombo amin'ny fahatsaran'Andriamanitra satria rehefa mandrositsika dia misy zavatra mihintsana miala dia manantona le fahazavantsika dia misy aizina manomboka miala dia ao anatin'izay misy fanafana misy fanasitranana ihany koa ny fiainantsika. Andaontsika tonga dia hiara hivavaka hanondrika andohantsika tsika hitondram-bavaka ny fandaharana, hitondram-bavaka ny fitaovana rehetra izay ahafahana mampipita an'izao fandaharana izao hitondram-bavaka ny olona rehetra izay manaraka ny fandaharana ihany koa. Andaontsika hiara hivavaka tompoko. Jehovah Andriamanitra rainay eo mankasitraka anao zay satria tena tsapanay Andriamanitra hoe Andriamanitra miasa tokoa ianao dia tsisy mahasakana. Misaotra Jesosy amin'ny fotoana indray mbola ahafahanay miaona ao anatin'izao fandaharana izao. Misaotra tompo malalany amin'ny fandaminanao ny zavatra rehetra satria ianao le Andriamanitra tompon'ny teny farany no mampisy ny zavatra rehetra dia afaka misy zany ianao Jesosy ny tena niasa nahatonga anay mbola afaka nanao an'izao fandaharana izao androany dia tena hoe voninahitra ny anaranao zany Andriamanitra dia aoka ny anaranao ihany ny sandratra eto amin'ity toerana ity, aoka ny anaranao nomena voninahitra Andriamanitra ao anatin'izao fandaharana izao amin'ny anaran'i Jesosy ny angatahana izany. Zay rehetra tsy avy aminao, zay rehetra tsy mombanao, aoka hietry androany amin'ny anaranao Jesosy fa aoka ndranao anadio, aoka ndranao amoto, aoka ndranao motika sy andrava ireo heriny vesatra rehetra, ireo fanapitroka hery, pitroka raha, pitroka vavaka rehetra, ireo fanantsy fifantohana, ireo fanafavarim-barianana rehetra androany Jesosy aoka ndranao andrakotra ny fitaovana rehetra izay ahafahanay mampipita an'izao fandaharana izao, andrakotra ny isa tokantrano izay mandray an'izao
zao fandaran'izao ianao Andriamanitra dia aoka ny hery fanamasinao ny tantanana indray aoka ny hery fanamasinao no ampahery anay hiazona fifantohanay hiazona ny masonay tsy ho rendre manontoro-maso raha ohatra ka alina takanay eto Madagasikara ny olona manaraka an'izao fandaran'izao fandroany Jehovah aoka ny fanamasinao anome fahalalana anay indray anokatra masim-panahana indray dia toa ny fanamazoto zay Jesosy androany aoka ny ositao hiasa feno indrindra amiko izay mpanomponao ampiasainao mba tsy izay ho sitrapoko sy araky ny haben'ny etaeta atao anatiko Jesosy fa tena hoe izay tianao dia aoka ianao no andefa ny tenao anasitrana anay indray androany aoka ianao Andriamanitra no hiasa feno indray androany mba tena hitondra fanafana sy fanasitranao anay zany mba ho voninahitry ny anaranao raha kofy amiranao Jesosy ny fitaovana rehetra raha kofy amiranao ny fonay sainay mifananay raha kofy ary arovy amiranao ny fanapaha-kevitry ny olona rehetra izay manaraka an'izao fandaharan'izao Jesosy mba tsy hiova fa tena hoe ho tehirizinao mba ahafany mahita ny voninahitry ny anaranao dia misandrata feno indray ianao Jehovah Tompo maro anatin'izao fandaharan'izao amin'ny anaranao ny anaovana izany vavaka izany amen. Zay ny vavaka mbola afaka maneho kely tsika mizara ny fandaharana arak'izay azo atao androany araka ny teneniko dia andinika lohahevitra tsika mitohy ny lohahevitra tao anatiny andro maromaro izay nidiniantsika dia momba ny akintana ny anjara voatendry androany tsika dia jery indray hoe ahoana ireo fomba ahafantarana fa asan'ny famisaviana no mibloke ny anjara voatendrinao raha ny marina ny anjara voatendry dia ilay fiainana izay fa noman'Andriamanitra ao antsika zany anjara voatendry zany dia tena zavatra tena tsara satria ny fahatsaran'Andriamanitra no tiany hoe hiainantsika ao anatin'izany zay ozy izy Jesosy hoe zaho avy ozy izy mba hananany fiainana sady hananany be dia be rehefa nyteny izy talohan'izay hoe ny mpangalatra ozy izy tsy ho avy raha tsy angalatra sy andringana ary amono androba sy andringana ary amono fa za kosa ho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be Andriamanitra koa dia tena nyteny mihitsy hoe tsy sitrak'Andriamanitra ny ampalahelo na ampahory ny zanak'olombelona izaho ozy izy manana hevitra heverako anao dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza zany hoe raha miprograman'Andriamanitra ho asoanao ry havana dia tena hoe fiainana feno filaminana fiainana feno fiadanana fa saingy izao be da be tsika no tsy misitraka an'izay hoe fahasoavan'Andriamanitra zay be da be tsika no ohatrany hoe tsy afaka mandray an'izay hoe fiainana be da be izay nomeny Jesosy zany misy ohatrany hoe vokatry ny fiononana fotsiny mionona fotsiny amin'ny fiainana eny atao hoana olombelona dia mety marary dia mionona misy vokatry ny tsy fahalalana indraindray varimbariana indraindray tandrevaka indraindray ohatrany hoe toditry ny asa toditry ny zavatra eto amin'ity zao fiainana zao ty dia indraindray tsika tsy matakatra tsony fa fenony devolo ny programantsika ny programan'ny saintsika fenony devolo ny lohantsika dia lasa tsy matakatra fa lasa mionona fotsiny amin'ny zava-misy eo dia ny vokandrevaveo dia za hoe lasa miasa malalaka ny fahavalitsika lasa migalabona izy ny amin'ireo asa ratsy ataony any ambadimbadika lasa mahazo vahana izy nefa Andriamanitra dia tena miteny mihitsy hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly nefa dia mahazo vahana fahavalitsika raha voatr'izay ny zavatra misy dia be da be amintsika gedizay ny fanaratsy ao anatin'ny aretana gedizay ao anatina fanitrana ao anaty ady sy korotana gedizay ao anaty fitokana tena na hoe seliba tsy mety mahazo vady gedizay ao anatin'ny fanitrana ao anatin'ny fampitehana sy farafana zany hoe raha tsorina dia hoe ohatrany hoe mise en cage no gadrainy ny anjara voatendritsika misy fotoana
portion fotsiny no omeny portion fotsiny no omeny mety hoe milamindamina ny ara-pitiavanao fa ny ara-bola de zéro tsisy tokotany milamindamina ny ara-bolanao fa ny ara-pahasalamana de tena potika tanteraka efa nijerevantsika ireny tamin'ny fara fa androantsika de hijery hoe inavy ireo fomba fatarana fa asa famosavina no mibloke ny anjara voatendritsika voalohany de zao ny afantarantsika anazy famantarana voalohany de zao ny olona zay manana anjara voatendry hoe bloke avy amin'ny asa famosavina asa famosavina no mahatonga ny anjara voatendry no bloke de zao io olona io de manana difficulté foana manana fahasarotana izy isaky ny manao zavatra ny zavatra rehetra de vidiny lafo daholo zay izy vao mahazo an'io zavatra io ohatra hoe anao examen izy de tena sarotra aminy vao vita hitady asa izy ka azo asa sarotra aminy vao mahazo an'io asa io izy sarotra ary tena sahirana izy vao mahazo vady sahirana mahazo vady somatsara ndray izy sahirana mifohifohy mihitsy izy vao mahazo zanaka hoe miteraka ao ambadika izay anao voyage izy sahirana izy manao papier sahirana izy manao visa sahirana izy raha mieritreritra hoe anao construction manana projet manana tetikasa hoe mba hanamboatra trano hividy fiara de tena hoe sahirana ho an'ny olona hafa reny ndraindray de ohatrany hoe zavatra misosa zavatra normal fa ho an'ny olona io de tena hoe sahirana miaina ao anatina difficulté izy satria maninona ny anjara voatendriny voahidy any ambadimbadika ny anjara voatendry ny olona io voagadra voazona any ambadimbadika zay mahatonga an'izay famantarana faharoa de zao ny asa mafy olona anankiray de miasa mafy olona io fa ny asany tsy izy no mandray tombotsoa amin'ny asany fa io asany io de asa entina anondrotana ny hafa fotsiny zany hoe karazana olona lasa escalier lasa ataon'olona fitaovana fotsiny hiakarana le olona ao anatin'izay io zany de famantarana anankiray hoe tratrany zafady tratrany asa famosavina io olona io indraindray noho ny avy aminazy no matafita olona be da be nefa nisy tsy tafita noho ny relation ananana mahatonga ny olona tafita mahatonga ny olona mahazo asa mahatonga ny olona mahazo azao nefa nisy tsy miprofite an'io relation an'io akory karazana zavatra ohatr' zany mahazo an'le olona satria manino misy asa famosavina bloke ny anjara voatendra famantarana fahatelo de zao io olona io isaky ny anao zavatra ohatra hoe manana tetikasa izy de manao an'io izy de efa falifaly efa tsinjony mihitsy hoe io le zavatra efa ho avy efa kaiky efa ho vita de eo akaiky eo de mamotsitra le izy rehefa aveo mandamoka le izy rehefa aveo rehefa misy fitahina kely miandry fitahina izy efa kely sisa de ho azo le izy efa tena akaiky le izy efa tena tsinjony eo de mandamoka indray le izy lasa rava ho azy eo indray le izy lasa tsisy tohiny indray le izy zavatra efa presque kely sisa zany de tsy tafavoaka indray le izy au dernier moment ndraindray izy manomana mariage efa vita daholo ny dingana rehetrarehetra dernier moment rava indray le mariage ndraindray izy mitady asa de ao anatina recrutement efa vita ny test vita daholo ny rehetrarehetra de efa hoe izy no voaray ao anatina signature en contrat misy zavatra kely mitranga indray eo indray mahatonga le izy tsy raikitra indray votsitra indray le izy zany hoe misy asana famosavina miazona manidy ny fiainany olona io zay voakasika izay zavatra lazaiko izay
ny famantarana faefatra dia famantarana amin'ny alalan'ny nofy. Ny famantarana amin'ny alalan'ny nofy afantarana hoe misy asa famsaviana miazona ny anjara voatendrinao dia zao. Matetika olona io dia manofy ohatrany hoe fiainana tsara be, vie de luxe be, mipetraka amin'ny villa tsara be, manana fiara, manana piscine, manana tena hoe zavatra tsara be nefa ny mifanohitra amin'izay ny tontolony iainany andavanandro. Zany hoe misy fifanoherana ohatr'izay any amin'ny tontolo ara-panasy ny ara-nofy dia matetika miverimberina. Io nofy io dia manambara fa misy asa famsaviana miazona fiainanao. Misy koa ny nofy miverina amin'ny lasa foana. Efa nisy taona ny teny andreto dia mbola mafisiko androany. Ny nofy miverina amin'ny lasa ohatrany hoe manofy ianao miverina any amin'ny trano efa nipetrahanao taloha. Manofy ianao miverina any amin'ny quartier efa nisy ianao taloha. Manofy ianao miverina any amin'ireo tanàna, ireo karazana toerana ambanivohitra nisy ianao taloha dia miverina manofy an'ireny toerana ireny foana ianao. Zany hoe nofy mamerina anao any amin'ny lasa, mamerina anao any amin'ny zavatra efa nisy ianao taloha. Reny zany dia karazana famantarana fa misy asa famsaviana mangeja mamatotra ny anjara voatendrinao. Anisan'izany koa ny nofy, matetika ianao dia eny amoron-drano foana. Eny amoron-drano foana ny nofinao, tsy miala manodidina ny rano. Ohatra mody hoe manofy vacances zany ianao nefa dia eny amoron-drano foana. Iny moa efa nampianariko atsika hoe reny dia manambara hoe misy karazana fanandrano, fanazazavavin-drano tafiditra ao anatin'ilay tontolony asa famsaviana izay mamatotra sy mangeja ny anjara voatendrinao. Anisany afantarana koa hoe asa famsaviana no mangeja ny anjara voatendrinao dia zao. Manofy ianao ohatra hoe andehandray bus ianao dia ianao tonga eo dia le bus lasa. Tara train ianao, tara sambo ianao. Manofy mirate zavatra ohatr'ireny hoe mirate avion ianao. Zany hoe tara zany ianao mirate ny fiainanao zany ianao amin'izay fotoana izay. Izay ny tian'ilay nofy ambara. Satria maninona? Hozon'le mpanompo ny satana, hozon'ireo mpamosavy ireo ianao atonga amin'ny fiainanao tsy ho tafavoaka, atonga amin'ny fiainanao ho tara, atonga amin'ny fiainanao ho rate. Izay ny dikan'ilay nofy. Misy taona koa manofy hoe mahita WC feno be, WC feno, WC tsetsina, WC maloto be, dia ianao mahita an'ireo loto ireo ao anatin'ilay WC. Reny koa zany dia tena fambara blocage be mihitsy ary reny dia anisany manambara fa misy asana fanahy maloto miasa eo amin'ny fiainanao, manimba ny anjara voatendrinao, mibloquer ny anjara voatendrinao. Zafady. Misy koa ireo karazana nofy izay hoe mandoto manimba ny fanahintsika. Tia ho jerevantsika isy taona jerevantsika ny teo aoriana kely andiniantsika ny amin'ny atsipiriana. Fa azavaiko kely fotsiny tsotsotra fotsiny izy androany hoe ny devoly dia fetsy. Andriamanitra manko dia masina. Andriamanitra dia madio. Ary ny ten'Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe izay madio apo ihany no ahitan'Andriamanitra. Izay tsy masina dia tsy mba afaka ny ahitany tompo. Fa Andriamanitra dia masina, dia mila masina, mila madio. Dia ny devoly dia zao miezaka mandoto atsika ny devoly, miezaka mandoto ny zanak'Andriamanitra ny devoly amin'ny alalan'ireo karazana nofy mandoto rehetrarehetra. Takan'izany ny nofy firaisana ara-nofy. Takan'izany ny nofy mihinan-kanina amin'ny alina. Ny olona manofy andreo dia sarotra amin'ny mihitsy ny ho tafavoaka ny fiainana. Fa matetika dia miodikodina eo, misy blocage be ny fiainana. Satria maninona? Maloto izy any amin'ny fanahiny any. Reny sakafo hohanina ao anatin'ny nofy ireny. Nenao mieritreritra hoe sakafo an'izao, sakafo an'izao. Fa zavatra hafa no hohaninao any amin'ny tontolon'ny nofy any. Sakafona mpamosavy izay hohanin' zareo any dia mihinana nofin'olona, misotro ràn'ny olona, zany no sakafo
tena ho antsika ao anatin'ireny tontolo nofo ireny rehefa manofo mihinan-kanina amin'ny alina. Ianao moa dia mahita ohatrany hoe paty, mahita hoe akoho, fa tsy izany ny zavatra hohaninao, dia lasa maloto aty anatinao aty. Dia reny koa no anisany miteraka an'ireny hoe aretina tsy azo sitranina ireny, aretina tsy sitrapanafody ireny, satria tafiditra aty anatin'ny tovanao le loto. Dia io tena fanao mpamosavy io, satria tadidio ry havana fa mpamosavy dia mila namana foana. Dia hoentiny ireny asiny an'ireny ianao any anaty nofinao, ahatonga anao maloto. Dia rehefa maloto ianao dia izy ihany no mipanga anao, izy ihany no manameloka anao hoe io nge zao, io nge zao, io nge zao dia izy ihany no bloqué ny anjara voatendrinao rehefa avy eo. Izany hoe raha tsorina dia zao mampiditra mamoaka ny mpamosavy, fa izy ihany manao fomba rehetra mandriana anao mba ahafany manameloka anao, dia ahafany mangalatra mibloqué ny anjara voatendrinao. Raha olona voakasika an'ireo zavatra lazaiko ireo ianao dia izao no teneniko anao hoe mila miditra ao anatina vavaka matanjaka ianao. Tadidio fa Satana no tia mampahory fa tsy Andriamanitra. Satana no tia mampahory atsika fa tsy Andriamanitra. Amin'izay manko tsika dia izao, rehefa orytsika, kivotsika, izay ataotsika tsisy mandeha, dia moramora amin'ny Satana mitaty anao rehefa avy eo. Moramora amin'ny Satana no mitaty atsika rehefa avy eo. Rehefa tratra ny fakiviana tsika, rerakitsika, very-hevitritsika, latsaka ao anatina famoizam-potsika, dia moramora amin'ny Satana no mamandrika atsika. Dia izany mahatonga ny olona mivary lavo amin'ny toaka, amin'ny sigara, amin'ny zava-mahadomelona. Izany mahatonga ny olona latsaka ao anatiny fakapanahy, lasa mangalatra, lasa miaraka amin'ny vadin'olona, amin'izay mba mahazo vola, mba misy mpamelona, lasa mandainga, lasa mijangajanga, sy ny sisa sy ny sisa. Izany efa miteny anao androany, tsy mbola tapitra teo akory ny tantaranao. Za te hiteny aminao androany ry havana amin'ny anaran'i Jesosy, mbola misy fanantenana amin'ny fiainanao ry havana. Ary za tena te hanentana anao mihitsy hoe andao isika hivavaka, fa maninona ny fahavalonao no avelanao anana teny farany amin'ny fiainanao, fa maninona ny avy ny fahavalonao avelanao manjaka miasa malalaka eo amin'ny fiainanao. Dia ianao la ny andro mitoloko, ianao la ny andro mitaraina, ianao la ny andro mitantara ny fahorianao amin'ny hafa. Manentana anao androany amin'ny anaran'i Jesosy, andao tsika hivavaka, andao tsika hivavaka, ary tsy anaiky tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Raha tsy afaka votsitra ny ampelatana fahavalony anjara voatendritsika, afaka ny anatin'ireny toerana rehetra izay angejana sy amatorana azy ireny, ny anjara voatendritsika. Manasa anao amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao fotoana izao, tonga dia hiditra avy hatrany ao anatin'ny vavaka zasy ianao. Rehefa vita izay fanazavana fohifohy izay, maka toerana dia andaontsika hivavaka. Aoka tena hifantoka ianao, aoka tena hino ianao androany, fa mbola afaka manova ny tantaram-piainanao Andriamanitra, mbola afaka mampitsimbadika ny tantaram-piainanao Andriamanitra, mbola afaka manafaka anao eo tany amin'ny pampahory izy, satria izy dia niteny mihitsy hoe antsoy dia ho voavonjy ianareo. Mbola tsy miova Andriamanitra ry havana. Aza mierikerika foana ianao mitady vahaolana izy zero, fa tsy arovy. Fa Andriamanitra no afaka mampandresy anao, ary atonga anao manoatra no mpandresy nohony amin'ny Jesosy Kristy. Ahondreno lohanao amin'izao fotoana izao, dia andaontsika hivavaka. Misaotra anao izay Andriamanitra ny amin'ny fifampizarana izay mbola azonay natao indray tamin'izao fotoana izao. Misaotra tompony amin'ny fahalalana izay mbola nomenao anay indray androany. Misaotra Jesosy, satria ianao dia tena manokatra indray ny maso ny sainay amin'ireo karazana zavatra marobe izay nambara ny fanamasinao aminay. Misaotra Jesosy, fa marina ny teninao, ary aoka izany teninao izany no marina aminay androany. Raha fantatrao ny marina dia marina no manafaka anao tsy ho andeva.
manantona anao zay Andriamanitra rainay amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao satria ianao ny mpanafaka, ianao ny mpamonjy. Leo zay Jesosy leo zay ny fahoriana sy ny fampahoriana rehetra zay ataon'ny Satana amin'ny fiainanay. Leo zay ny amin'ireo karazana tsy fahavanonana, fampitehana, faharavana, ireo karazana ady mafy atrehanay amin'ny fiainanay. Leo zay Jesosy miaina ao anatina fangidiana, ao anatina fiferotanay. Androany Andriamanitra, misaotra anao fa ianao mampafantatra anay marina. Ay tokoa moa Jesosy tsy sitraka ny hampalahelo na hampahoro ny zanak'olombelona. Nahoana izahay no manaiky foana, manaiky lembenana iaina ao ambany vahoan'ny Satana. Nahoana izay Jesosy no manaiky iaina amin'izay fiainana tsy namboarina ho anay akory, satria ianao dia miteny hoe ianao ho avy mba hanananay fiainana ary hanananay be dia be. Androany izay Jesosy mangataka ny famindramponao satria manaiky izay fahadiso, manaiky izay Jesosy fa tena hoe nanokatra varavarana ho amin'ny fahavana noho ny amin'ny toe-ponay, noho ny amin'ny toe-tsainay, noho ny amin'ny toe-pananay, ny amin'ireo teniteny foana. Hitanao Andriamanitra ny anaty ny fona ihany, ny fo lentika rehetra, ny fo be fialonana, ny be fankalana mahatonga anay tsaratsara mamindrafo aminay ianao androany. Hitanao ny fisaintsainanay rehetra Jesosy, ireo tapatapa rehetra any anatin'ny sainay, any anatin'ny lohanay mangeja mamatotra anay. Ireo fisaintsainany ratsy rehetra, ireo faniriany ratsy rehetra, misy aminay tsy tahotra tsy henatra akory, milaza fa zanako nefa mbola malozina olona, mbola miteny ratsy any anatin'ny sainany ihany. Hitanao ngereny Jesosy, androany Tompo tena hoe afoinay reny dia apetraka eo am-pelantananao, tsorinay reny satria hozy izy ianao hoe izay mitsotra ka mahafoy no mahazo famindrampo. Dia androany izay Andriamanitra mifona eto anatrianao amin'ny anaran'i Jesosy indray amin'izao fotoana izao, mangataka izay Tompo ny famindramponao ny amin'ireo karazana toe-po ratsy rehetra, feno fiavonavonana, feno ambim-podisy toerana. Mety misy zavatra nitranga teo fiainanay, mety nandratra anay Jesosy, namefy ny toe-ponay nefa lasa toe-po tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, toe-po tsy ahafahanao miasa eo amin'ny fiainanay, toe-po na matora ny fahavalo anay Jesosy, mahatonga anay tsy ho tafavoaka mihitsy eo amin'ny fiainanay. Nasiany fiavonavonana, nasiany fireariana, nasiany favarim-bariana, nasiany fitiavan-tena, nasiany fialonana, nasiany an'ity zavatra be da be ty any anatin'ny fona ihany. Androany Jesosy mangataka famindramponao, diovy amin'ny ranao indray ny tsirairay avy androany amin'ny anaranao Jesosy. Aoka ny ranao anadio anay, aoka ny ranao anadio fisainanay, fieritreretanay, fitadidinay any anatin'ny fona ihany, any anatin'ny tovana ihany. Diovy amin'ny ranao daholo reny Jesosy amin'izao fotoana izao. Mangataka izay Jesosy ny famindramponao ny amin'ireo karazana aktivité spirituelle rehetra izay andraisanay anjara. Mety tsy matsiaro teny izay ao anatin'ny reny Jesosy satria any anatin'ny nofy, any anatin'ny tontolon'ny alina. Fa na inona ina Jesosy zavatra nataonay, na andraisanay anjara, na nikolaka na mivantana tany amin'ny tontolo ara-panatana, mety mandoto anay reto, mety mampisy ozina any anatinay. Androany Jesosy ifonanay eto anatrianao reny, dia tsy ho ay reny zavatra reny Jesosy, poteo ravao amin'ny ranao reny, tsy ahafahan'ny Satana manameloko anay intsony, tsy ahafahan'ny Satana miapanga anay intsony amafiso. Fa ianao no manavao anay noho ny amin'ny ranao, ianao no manafaka anay amin'ny tsy famarinana rehetra Jesosy, ary ny ranao manadio anay. Androany aoka ny ranao amonto anay indray, aoka ny ranao Jesosy anavao anay indray amin'izao fotoana izao. Mangataka koa izay Jesosy ny famindramponao
ninina fahotanindreo ray aman-drenay, ny fahotanindreo razambenay, ny fahotanindreo fianakavianay. Mety misy amindreo olona reo mbola tafiditra ao anatina fanompotsisampy manolotra anay andro manala eo ampelantanany Satana. Mamindra Jesosy mamindra Jesosy ny amin'ny fahotanindreo namanamantsakaiza rehetra, le olona manakaiky anay rehetra. Tsy ahafahan'ny Satana miapanganay ao anatin'ireny. Aoka andranao anapatapaka ny fifandraisana rehetra. Nininareo karazana roy mampifandray anay, mahatonga anay voaroiroy miaraka amin'ireny olona reny. Tapao amin'ny rano Jesosy androany. Fandroany se Jesosy tiana hoe tena tsangana olom-baovao, tena olona tsy voasaringoringotra ny amin'izao fiainana izao, fa tena olom-baovao. Aoka andranao Tompo anajio anay tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Aoka andranao anenika nisa tokantranon'ireo tsirairay avy zay manaraka ny sofantaran'izao. Naiza misy azy Jesosy, mety any amin'ny toeram-piasana, mety any anatin'ny fiara, any anatina embouteillage, any amin'ireny toerana malalaka isan-karazany, mety any an-tsena, any anatin'ny fivarotana. Aoka andranao anajio, aoka andranao anavoandray amin'izao fotoana izao. Teo mionerinao zay Jesosy andrano. Avoazindray ny hery aty anatinay Jesosy. Misoro fanamasinao an'izay mba hatonga anay ho zanaka manahaka anao, mba hatonga anay ho fitondrana ny anaranao masina. Ka ninina Jesosy, reo karazana gadra, reo karazana varavarambe zay nezany Satana sy ny mpanompony ny azonana ny anjara voatendrinay tsirairay avy reo androany Jesosy, amin'ny anaranao sy noho ny hery, noho ny fahefana zay nomenao anay, dia androany potena sy ravanay amin'ny ranao reo karazana gadra viretrarehetra reo, satria ianao Jesosy Kristy no manoritory ny divy sy ny varana rehetra. Dia androany tonoko amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka daholo ny divy, ny varavarana rehetra zay azonanao an'ireto olona rehetra, iazonanao ny anjara voatendrinay tsirairay avy ry Satana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Tonoko tapaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Mitaky feno ny anjara voatendrinay, ny anjara voatendrinay feno, mitaky ny famerenana andreny amin'ny lôny izay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Zay tsy mila destiné en portion, fa destiné en entier, izy complet, izy feno, izy original. Mangatak'izay amin'ny anaran'i Jesosy, averina aminay reny, avereno aminay reny, avereno aminay reny, zay tsy mila singatsinga-piainana. Hatonga anay varim-bariana hoe milamina fiainam-pitiavana, nefa ny ambony angalarinareo lavina amin'ny anaran'i Jesosy zany, fa zay mila ny anjara voatendrinay feno. Dia le fiainana be da be avy amin'i Jesosy, mandijy amin'ny anaran'i Jesosy, avereny daholo zay rehetra momba anay amin'ny tian'io ity. Naiza iazonana andreny, mamotsitra andreny amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny divy rehetra, tapaka ny torotoro ny varana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Fa na fiainam-panahinay, na fiainam-pitiavanay, na fahasalamanay, na ny asa fivelomanay, na ny ara-bolanay, dia tonoko amin'ny anaran'i Jesosy fa votsitra eo ampelantananao Satana. Manomboka manatona anay reny, ny hery fanamasin'Andriamanitra manomboka mitantana andreny. Jesosy ahirao ny anjelinao, mirekupere andreny, dia mitondra andreny. Manatona ny tsirairay avy amin'izao fotoana izao, dia le anjara voatendry zay fanomalinao azy amin'ny anaran'i Jesosy. Nininareo ozina ny teneny, nininareo karazana ozina ny fanaovana hatrany amin'ny razam-be Jesosy, reo karazana malédiction rehetra, reo karazana tsitsika zay tenen'ireny mpamosavy reny, dia tonoko fa tapaka izany androany, tapaka ny ozina rehetra androany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ambinina, tsy anankely, tsy anapahefana, tsy ananjara aminay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Nininareo karazana fomba mampanao nataonareo, na karazana sorona zany, na inona fanatitra, ninona tapaka zavatra kikisana, fomba mampanao rehetra, dia tonoko fa potsika zany, foanana zany, tsy niavina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta zany. Tsy ambinina, tsy anankely, tsy anapahefana, tsy ananjara aminay, fa mangataka Jesosy, mangataka zay Jehovah Tompo maro, satria ianao no teny hoe ianao no miadinay, ianao no miady amin'izay miady aminay. Jehovah o jereo ny olonao, Jehovah o jereo zay
satria ianao ny Andriamanitra mamerina andrarindretra tokony anay. Aoka ianao ny amafafandringananao araka ny teninao amin'ny ratsy fanahy. Fafafandringananao ny ratsy fanahy rehetra araka ny teninao Jehovah, mba tsy ho tsarovana tsony reny na ny anaran'ny taranany mandrakizay. Aoka ianao ny anapatapaka amin'ny sabatra ao ny sandry ny ratsy fanahy rehetra. Aoka ny ratsy fanahy jinja ny ara-tsy toetrany, satria ianao miteny hoe Andriamanitra tsy azo vazivazina ianao, fa ianao no mamaly ny olona rehetra araka ny asany avy. Zay afafon'ny olona ihany no jinjaina ozy izy ny teninao. Androany Jehovah, aoka ny ratsy fanahy ijinja ny ara-tsy toetrany, aoka ny ratsy fanahy ijinja ny ara-tsy toetrany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta. Ireo karazana hery rehetra zay miezaka manarona anay, ireo karazana hery rehetra zay miazona anay, ireo karazana hery rehetra zay miezaka mietofe ny etoile anay, mietofe ny famirapiratavonay trao fiainanay. Androany Jesosy, levony amin'ny afinao reny, levony amin'ny afinao reny, taka fandevinao zavona, levony avokoa reny androany amin'ny anaran'i Jesosy ny angatanay zany. Miala daholo ireo karazana sarina rehetra, ireo karazana voaly rehetra, ninina entinareo anaromana anay, mahatonga ny destiny anay tsy milokalize anay, mahatonga ny anjely tsy milokalize anay. Androany toloko miala zany, miala daholo ireo karazana clôture mystique rehetra, ireo karazana couverture mystique rehetra, mialatra ny amin'ny abakabaky ny lantatandrifanay tsirairay amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ireo karazana fefefy rehetra zay ataonareo, miala voaly sy ny sarina rehetra any amin'ny plafond, any amin'ny rindrina, any amin'ny tokotany rehetrarehetra any, any amin'ny varavarana, any amin'ny tolam-baravarana amin'ny anaran'i Jesosy. Miala daholo ireo karazana pialy sy fiandry rehetra zay ataonareo, miazona anay, mibana ny anjara voatendrinay, tsy milokalize anay, tsy manatona anay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta no angatahako an'izany androany. Foana daholo ireo hery rehetra zay entinareo anakomana amin'ny masoandrom-piainanareo, fa ny tenin'Andriamanitra ny marina aminay, ny tenin'Andriamanitra ny marina aminay. Dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny masoandronao tsy lentika intsony na ny volanao isoka. Dia marina aminay zany, satria ianao Jesosy Kristy nefa manamarina anay amin'ny ranao androany. Dia maoka ho marina aminay Jesosy ny teninao hoe ny lala marina dia tahaka fipoakan'ny andro maray, zay mihamazava mandrapitaotavonan'ny andro. Androany Jesosy, aoka mirapiratra aminay ny voninahitr'Andriamanitra. Androany Jesosy, aoka ny herinao hiasa feno aty anatinay, mba hafanay homendrika an'izany famirapiratavoninahitr''Andriamanitra zany. Mangataka Jesosy, airato ny masom-panahinay, airato ny mason'ny sainay manomboka androany. Esory daholo Jesosy ireo zavatra rehetra zay nanarina amin'ny masom-panahinay, mahatonga anay anaiky mora foana, anaiky lembenana ny asany devoly, ireo karazana fandemety-saina rehetrarehetra Jesosy, mahatonga ny olona tsy ho tafatraka intsony. Hibanjina anao ilay tompony finoana sady mpanefa azy, fa tonga ny olona hirotoroto fotsiny, atonga ny olona andeha rotina fotsiny, atonga ny olona andeha amin'ny fahazarana fotsiny, ao anatin'ny fangejana sy ny fanadevozan'ny fahavalo. Aoka ny sainay atakatra Jesosy. Rehefa misy zavatra manomboka tsy normal na fiainanay, dia anana ny atao hoe esprit de révolte zay, dia tsy anaiky zay, raha tsy azonay ny rarindrehetra tokony anay ao anatrianao. Ninina Jesosy, ireo karazana zavatra eo anoloanay mangataka ny herin'ny fanamasinao zay Jesosy, amianay fahalalana, amianay fahazavantsaina, amianay ny atao hoe esprit de discernement, ny fanahy fanavana, ahafanay manavaka ny zava-poana sy ny zava-tsoa. Esory aminay Jesosy, ireo karazana fausse occupation rehetra, ireo karazana faux projet rehetra, ireo karazana fausse prophétie rehetra, ireo karazana namana sandoka mandany ny herinay, mitroka ny herinay, mandany ny fotoananay, esory daholo reny Jesosy. Vaoka ianao hampahery anay indray, aoka fanamasinao Jesosy, hitantana anay manomboka androany, anafaingana
ny fandrosoninay makany amin'ny anjara voatendrinay. Aoka fanamasinao Andriamanitra ho alafihery anay, ampitombo ny finoana tsy anatinay, anome anay ny fahatanjahan-tsaina ahafanay miditra ao amin'ny planina anao, iainanay ny anjara voatendrinay manomboka androany. Mangataka Jesosy ny herinao ny asa ty anatinay, nisy ny fanamasinao ampahita fitianay mandrakariva, nisy ny fanamasinao anavaka anay, satria Andriamanitra manavaka manompo anao tsy manompo anao ianao. Tsarovy zay Andriamanitra, araky ny anaranao zay nantsona ty anatinay. Aoka ianao hiasa fiainanay feno manomboka androany, aoka ianao ny anangana anay ndray Jehova tompony maro manomboka androany, amin'ny anaran Jesosy. Fa ianao no Andriamanitra ary tsy manana le izana izy antenenay hamonjy anay sy hanafaka anay zay Jesosy. Ianao nefa maty ho anay tompo, dia raisinay ny famonjena avy aminao, dia atolotra fenao pelantananao momba anay rehetra indray androany, ary manamafy zay Jesosy fa ianao tompo sy mpamonjy ny fiainanay. Raisy le tehirizy momba anay rehetra androany, raha kofy amin'ranao fisainanay, ny fieritreretanay, ny fitadidianay, indrindra fonay fihetsem-ponay sy ny finiavanay, ny subconscient anay, tsy ahafahan'ny Satana amin'ny téléguidé manipulé anay, mi-influencer ny décision anay. Arofeny Jesosy zay rehetra no manao anay, ary arofy amin'ny ratsy rehetra zay, ny hery ody, ny asa famosavina rehetra, tsy ambilina, tsy anakera, tsy anapahefana, tsy ananjara aminay amin'ny anaran Jesosy. Satria zay dia teny tahaka ny Paoly manomboka androany, tsinitsinina ny samby ary tsinitsinina ny fanompotsana, fa ianao Jesosy Kristy ny tompo teny farany amin'ny fiainanay. Dia raisinay amin'ny anaranao ny anjara voatendry rehetra zay nomaninao anay tsirairay avy hatramin'izay. Raisinay amin'ny anaranao reo anjara onitra sy anjara lova rehetra zay efa tokony raisinay hatramin'izay. Dia mangataka zay Jesosy manomboka androany, omeo ny herinao zay, tario zay, reseo lady zay, ahafanay miaina amin'ireny araka ny fahamarinana. Fa zay kosa amin'ny anaran Jesosy mandrindrina varavarana rehetra zay nahafahan'ny Satana niditra tao fiainanay, zay nahafahan'ny Satana nanana fahefana taminay, zay rehetra nitapahanay tsy mitohitsony ireo karazana fifandraisana ratsy rehetra, ireo karazana mauvais rehetra amin'ny anaran Jesosy. Afatra ireo fanahy maloto rehetra, afatra ireo fanahy mpamosavy rehetra, na viaiza na viaiza, afatra amin'ran Jesosy nareo. Ireo fanahy ratsy rehetra nirakranareo, ny karamainareo, nampanarahnareo, ny asa teo fiainanay hatramin'izay, mandidy anareo amin'ny anaran Jesosy, mamatry dia lasa miverina fototra any amin'izay maniraka azy, miverina fototra any amin'izay maniraka azy nareo amin'ny anaran Jesosy Kristy avy Nazareta. Fa zay koa Jesosy mangataka, aoka ny fiarovanao fiainao aminay, arovy amin'ny falifatin'ny Satana zay, na zahay na ny ankonanay na ny fianakavinay na ny namana manjakazanay, indrindra fa ireo mpanasoanay, arovy ny tenanay ny fananay, ny fanananay sy ny anjara voatendry rehetra tokony raisinay. Aoka Jehova ny volonelanao anaronanay araka ny teninao, satria anao no fielofanay sy batery fierovana avo anay. Dia matoky sy Andriamanitra fa tsisy loza anjoanay na aretina nakaiky ilainay, fa manomboka an'io kosa zay Jehova dia anomboka hifaly sy ravo zay rehetra no maninao anay, dia tanteraka aminay rava fanafandamoana rehetra, rava daholo ireo karazana ozy ny échec au seuil de la bénédiction amin'ny anaran Jesosy. Fa koa marina aminay ny tenina hoe izany no ataoko izy ianao ka tsy amelako. Tantera ho aminay reny Andriamanitra, araka ny lehibe famindramponao noho ny anaranao. Aoka ny fahotanay, aoka ny fahalemenay, aoka ny kitoto, ninina Jesosy tsy avy ety aminay, tsy hanakana anao, tsy hanatanteraka zay rehetra nokasainao anay. Fa noho ny amin'ny Jesosy Kristy, noho ny alabe famindramponao, dia aoka ianao ny hanome sy hanatanteraka ny anjara voatendry ny tsirairay avy zay fanomaninao azy, mba ho voninahitry ny anaranao.
dia mankasitraka indrindra raiko amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny fomba rehetra entinao, mikasika amin'ny fiainan'ny tsirairay avy, misaotra ny amin'ny fomba rehetra entinao, manangana ny fiainan'ny tsirairay avy, misaotra ny amin'ireo zavatra rehetra izay ampiasainao hanatanteraka ny anjara voatendrin'ny tsirairay avy indray manomboka androany. Mba tena ho vonaitry ny anaranao ny androsinay. Anao ny tehiranao ny ajanao vonaitra. Jehovah tompony maro, asianay tomboka sy andranao Jesosy samy vavaka izany. Mba ho vonaitry ny anaranao rerany. Dia mankasitraka indrindra raiko amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen, amen. Misaotra ny tompontsika tao anatin'izay fotoana izay. Tao anatin'izay vavaka fohy izay somary fohifohy izy fa minao fa hanampy anao izay. Azonao averimberina izay ary afaka mbola tohizanao araka fitarian'ny fanahy masina. Fa za tena miteny ianao, za tena mandresy lahatra ianao, aza mora manaikinaiky izany ianao, aza mora manaiky lembenana izany ianao. Mila manana toe-po misisikintsika tahaka an'ilay vehivavy izay narary nitsidra mandritra ny 12 taona. Mila manana toe-po misisiky zasy ianao, fa tsy olona mora manaikinaiky fotsiny, olona mora kivy, olona mora resy tsy miady. Nefa ny tena marina tsy hoe zasy ianao miady, fa ny Jehovah miady. Izy miady ny adiko sy ny adinao. Dia mahireza sy matanjaha ianao, mahireza sy matanjaha amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Fa Andriamanitra mahery momba anao, tsy hamelana homelatra sy hangaia izany izy. Mahireza sy matanjaha ianao, fa hozy izy ny teny hoe raha Jehovah momba antsika, iza no atohitra antsika. Aoka ianao tsy hanaiky lembenana fotsiny ny amin'izay fiainana tiany fahavalo iananao. Aoka ianao tsy hanaiky ho gejaina sy diany fahavalo ao anatin'ny fiainana tsy atonana fa manomboka androany. Dia aoka ho iainanao le fiainana be da be, fiainana be da be avy amin'i Jesosy Kristy. Izay koa ny fandarantsika androany manona fiadanan'ny tompo ho amintsika rehetra. Manome fotoana antsika amin'ny manaraka indray dia hijery indray tsika amin'ny manaraka hoe inona avy ireo fomba ahafantarantsika hoe voaloto ny fiainantsika any amin'ny tontolo ara-panahy. Hiditra ao anatin'ireny tsika satria ireny karazana zavatra fanosatana miampangatsika foana isan'andro. Dia aleo tena hiditra ao anatin'ireny zavatra ohatrany hoe lalindalina tahaka ireny tsika, ahafahantsika tena hoe mandray fanafana feno noho ny amin'i Jesosy Kristy. Izay fa dia mankasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany, manona fiadanan'ny tompo aminao hanomboka ianao dia atotosa raha andro ny amin'ny toerana misy ianao manaraka amin'ny fandaharana. Dia tena hoe ny tompo hanolontsaina hitantana hampahery ahafahanao mahatotosa ny tontolo andronao. Raha alina kosa dia mirary toromaso mamosambatra mba tena hoe ho vonaitran'Andriamanitra. Tsisy afina aminao ny zavatra ataon'ny fahavalo any ambadimbadika any na dia matory ary ianao mba tena hoe ahafahanao mamotika sy mandrava andreny andraisanao ny anjara voatendrinao eo anatrehan'Andriamanitra. Izay fa dia mirary soa antsika daholo tahiny Jesosy daholo. Veloma tompoko.